Aleloia. Miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy. Mbola témoignage-n'ny rahavavy Armel no entiny eto momba ny bain, bain de cheveux, huile, huile de cheveux, shampoing, be dia be ao anatin'izay izay indraindray mamitaka antsika izany. Heverintsika fa mety izany fa tsy ny zavatra rehetra nefa mahasoa. Tsy ny zavatra rehetra ny azontsika atao amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika, mpanompon'Andriamanitra antsika. Satria maro ny fandroky ny satana amin'izao fotoana izao. Tsika indraindray ohatra hoe mitady délivrance, manao délivrance, fa amin'ny alalan'ny le zavatra anaovantsika koa no tsy mahafaka an'ilay délivrance atao amintsika miverimberina satria mbola misy zavatra ny satana eny amintsika, mbola misy zavatra eny amintsika dia miverimberina izy manafika antsika. Ohatra fotsiny raisiko ny fanahy manambady, ny fanahy sirène des eaux, fanahy zazavavindrano, fanahy Jezabel. Raha mbola misy ny ranomanitra, ny peratra, ny kavina, misy ny misy ny talon, misy ny ranomanitra, misy ny bain anaovantsika ireny rehetra rehetra ireny mbola eny amintsika dia mbola misy marika antsika. Dia ilay marika ny 666 mbola misy marika eny dia mbola ampangany antsika. Ka na dia hanao délivrance manao ahoana antsika dia miverimberina ilay fanahy manambady. Miverimberina ilay fanahy ratsy satria mbola misy zavatra hiampangany antsika. Fa antsika natao natao handeha naturel, hanao naturel ny vehivavy. Tsika zanak'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra, aleloia. Satria ireny mitondra ilay tafoka amintsika dia mahatonga ilay torimasom-panahy, mahatonga antsika manonofy ratsy. Nahatonga an'ilay fanahy manambady miverimberina. Ny vehivavy dia ny volo izy nataony voninahitry ny vehivavy. Natao voninahitritsika le le volo. Kanefa kosa ny maha voninahitry ny volontsika tsy hoe izay tiantsika atao anaovana azy. Fa amin'io no misy autorité-ntsika, amin'io no misy ny hosotra omen'i Jesosy antsika ka tsy azontsika asiantsika izay izay zavatra tiantsika atao. Fa mila naturel. Mila naturel ny volontsika. Tsy mirandrana hoy izy. Andraso anie vakiko ny Timoty voalohany a, toko faharoa andininy fahasivy. Ary toy izany koa ny vehivavy hiravaka amin'ny fitafiana mamendrika mba amin'ny fahamaotinana sy ny fahononan-tena fa tsy amin'ny volo mirandrana sy ny volamena na vatosoa na fitafiana sarobidy fa amin'ny asa tsara araka izay mamendrika ny vehivavy manaiky ny fivavahana amin'Andriamanitra. Amen. Amin'ny volo fa tsy amin'ny volo mirandrana. Tsy mirandrana ny volo fa naturel, sasana, ohatra maina be volona ny volontsika dia azo asiana huile d'olive. Huile d'olive azontsika ampiasana. Fa raha vao bain bain, shampoing tsy fantatsika avy aiza no ampiasantsika amin'io volontsika, volontsika io no mitondra ny voninahitritsika vehivavy. Haleloia! Nefa io raha asiantsika ny marika rehetrarehetra, ny marika ny bain rehetra izay hitantsika, ny menaka izay rehetra izay hitantsika dia amin'ny alalan'iny idiran'ilay fanahy ratsy, amin'ny alalan'iny idiran'ilay fanahin'ny zazavavindrano, fanahin'i Jezabela. Na ny ranomanitra zany, lokomena zany, ny maquillage zany, ny produit chimique rehetra zany de mitondra fanahy ratsy, mitondra fanahy ratsy, mitondra torimasom-panahy manafika isan'andro ka mahatonga antsika tsy mahavita na mivavaka. Aleloia! Envouteny amin'ny alalan'ireny tsika. Dia le volontsika satria fantany fa ao no hisy ny hosotra antsika sy ny voninahitra antsika vehivavy a, dia ao no asainy asiantsika ny zavatra rehetra amin'ity izay rehetra hitantsika ity. F'aoka antsika hitandrina amin'izay araka ny tenin'Andriamanitra ireto, amin'ny volo izy tsy mirandrana, amin'ny volo tsy amin'ny volamena na vatosoa. Aleloia! Ary ao amin'ny Korintiana voalohany izy dia milaza ny volo ny voninahitrintsika kanefa kosa raha voninahitrintsika izay, voninahitrintsika vehivavy izay tsy hoe izay tiantsika atao fa ho fanomezantsika voninahitra an'izay an'Andriamanitra izay nanao an'io volontsika io no hitandromantsika azy, hitandremantsika azy ary hanaronantsika ny volontsika. Saromana ny volontsika rehefa ao amin'ny fanatrehan'ny Tompo, ao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra satria ny anjely miamby antsika, ny anjely manodidina antsika, ny anjely miaro antsika. Noho ny anjely hoy izy dia saromana amin'ny saron-doha ny volontsika satria tsy zakan'ilay anjely raha vao misy zavatra mitanjatanjaka eny amintsika. Amen. Ka zay mahatonga ny zanak'Andriamanitra, mahatonga ny zanak'Andriamanitra lasa miala ilay anjely satria tsisy fahamasinana. Andriamanitra dia mitaky fahamasinana amin'ny rehetrarehetra, ny anatiny sy ny ivelany. Aleloia. Dia tsy ho ela fa omeko antsika ny témoignage ny mpanompon'Andriamanitra, omentsika azy ny témoignage manaraka. Aleloia. Amen. Nampiteny vavaka teto da voninahitra ho an'ny Fanahy Masina da isaorana isika nanazy fa tsy mahay na ino na ino isika izy mampiteny antsika ny ary izy ny magnatanteraka magnafaky izy magnova olona rehetra rehetra misaotra an'i Jesosy da voninahitra anazy raiky Amen. Eh mba niregny resaky menamenaky regny satria tamizany mbola mandeha ambaratonga ny raha jiaby ka za mbola mividy menaky mividy menaky satria efa tsy mahazo tsy mahazo mitady volo koa kristiana tsy mahazo mitady volo fa bangoigny avao e volo da sasagny da bangoigny da resaky bain Resaky bain tamin'izany, resaky bain, nividy menaky aho satria misy menaky misoratry palmier, palmier zay, nividiako taso le mbola le misoratry palmier zay, nividiako raha io da nomeny patron-ko bain, raha vao avy nagnositra ny menaky io aho rahavavy da tonga da tratry ny torimasom-pagnahy aho harivan'igny, bain io bain chocolat zay, magnitry chocolat be zay io bain io nomeny patron-ko anahy satria. Satria mangita i voloko ka da le marary mihogo volo dahy aleo atao bain avao efa tsy mahazo magnano brushing da mba atao bain avao da mba malefadefaky volo. Da tratry ny torimasom-pagnahy aho tamin'izany ary naharitry tamin'izany, naharitry tsy mba kelikely fa tegna naharitry da avy teo ino ma izy ty, avy teo lehilahy efa nilako le teneniko hoe vadin'olo niaraka taminah. Eo no eo tonga da magnaso anah igny lehilahy igny, nagnaso anah olo efa ni-bloquer-ko da lasa nagnaso anah tampotampoka aby, fagnahy fagnahy satria tegna magna amin'igny avy tamin'igny menaky igny satria ane zaza vavan-drano aby io, tonga da nagnaso anah teo no eo lehilahy igny da gaga be zah tamin'izany fa tsara tamin'izany tenin'Andriamanitra azoko tamin'izany hoe. Toerany devoly da handositra anao ozona izy tonga da igny nahafantarako an'i ragny e fakam-panahy hoy ty. Malemilemy io vatanao jiaby io raha voaseho io Fanahy Masina ka hajaigny io Fanahy Masina izay nomen'Andriamanitra antsika da arahy raha zakainy fa izay rehetra tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra ozona e zanak'Andriamanitra da tahin'ny Tompo aby rahavaviko jiaby.